Mbola tsy hanao golf alohantsika amin'ny teny io ity, fa araka ny havitantsika teny amin'ny fampahafantarana dia tsara farany ny vahiny eto anatin'ny fandarana confession ko ampifaliana tompoko lasy tompoko vavy no anoloranay ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny fandarana amin'izao fotoana izao. Tsy lava resaka tsony izay, eto fotsiny dia manasa anao tsy ala manoloana ny vata fahitalavitra anaraka ny fiainany tsara fary rakotosaontsika. Iza tokoa moa ty lehilahy vahintsika ity? Rakotosaona tsara farany tena anarany, teraka tamin'ny faraika ambin'ny folo ny volana septambra 2025. Nianatra tao amin'ny EPP Mahabo, efa tao amin'ny sekoly Ambohimamory ihany koa ny lehilahy, ary avy eo dia nanohy izany tao amin'ny lisea moderna Ampefiloha. Raha ny voalazany dia nifameny foana ny fianarana sy ny fialamboly teo amin'ny fiainany, ka sady nianatra izy no nanao art et culture tao Ampefiloha ihany koa. Rehefa izay dia nianatra tany amin'ny firaisana sovietika tany ampitan-dranomasina ny tenany, ka nanaraka ny lalam-piofanana aeronautika. Ny taona 1987 ary ny 4 aogositra no nampiakatra ny ramatoa Bakoly Andriamatoa ho vadiny izy. Vavitokana ny zanak'izy mivady ary efa mananjafy kely izy ireo amin'izao. Anio ary dia izy mihitsy no izaran'ny fiainany ny diany amintsika rehetra. Tsara tsisy rivotra. Koa no programa anandro any? Rehefa avy eo aho zao dia iomana dia asako. Ary ny anao? Ndreky piesin'ny tômôbila. Misy atao soudure dia misy piece de construction. Sao dia mba afaka mandeha mankany andoharano fotsiny ianao? Misy inona? Misy an'ilay zavatra antitolotra hoe metarina kely dia anatitra an'ilay aminany tatinanahy. Vitako fotsiny? Efa miarahatra zany zareo? Efa miandry izy. Ka tolakandro mba voaraisitra zany. Ok. Tolakandro kely. Thank you.
Ina ny ataontsika ao zao. Ina ny sakafo. Vary sosoiny. Ataoko aloha ny vera kimena. Tena hitiavako an'izy ity zany a, dia miasa daholo ny vatana rehetra, maro daholo. Manomboka any amin'ny tongotra, ny ranjo, ny lohalika, ny fe, ny valahana. Zay no tena hitako tena mahazo be mihitsy. Ny sandry tsy dia mahazo loatra fa misy fomba kely anankiray tsotsotra ampiasaiko rehefa avy eo mba hahazahoana ny sandry. Na izany aza nefa tsy de manaraka ny saiko ary fanaovana izy ity satria ny saina mamitaka. Ny vatanao efa nahazoazo taona ihany fa ny saina mbola manao hoe vitanao io ranga. De raha vao zay no arahana de taraiky eo. Fa ty zany eo amin'ny 15 minitra eo ty raha vitsaka indrindra no anaovako an'ity. De efa ampy ny foazany saiky sy ny eritreritro zay. Foazany nioza taretra. Manao kely ohatra zao isan'andro fa mbola azo atao. Rehefa tsy maintsy mandeha maraina reny a dia iny izy ny tsy vitako. Satria zaho mitovy aminareo ihany indraindray. Foa amin'ny 4:30 maraina dia manenjika zavatra asa. Asa koa zany e. Vita ohatr'izay zao iny a dia nahazo ny ty zany tsy resaka hoe manabokina ntsony mihitsy tena tsy any fa manataitra fotsiny. Dia reto indray a manaitra ny rantso sy ny anina sy ny soroka. Ty manapotsitra atotra an'izao araka zao hitanareo zao daholo mahazo azo kely igny izy koa nefa misy lanjany ihany. De ty indray fantatry ny be sy ny maro dia amin'ny famadihako eto fotsiny izy amin'izao. Kurisy makany ty tomony verina
farany. Zay de fa ampy. Tak izay ary nanombohany tsara farany tontolo androny, fa na izany aza dia manana ny fahazarany ihany koa ny tenany. Tsy lavinao? Tsy lavina? Aiza mivarina alika? Ty? Ok. Tiny any akanga? Odio. Jolza. Mandroso. Monsieur Lantz. Soukpe. Sarara raga. Fomba resaka. Tonga eto aminao ndray zay. Sotra indrindra raga. Ok. Sotra tsy manadio. Inona no ataontsika zao? Raha tsy ny aminao fa tena tsy maintsy mamahana kely an'le akoho mamborona sy ny biby fiompy ato a. Tsy valina? Ndao ary. Ehe. Misy. Ya. Tany, tany izy reto. Tany, tany. Ino avy no mpintsika? Miompy alika. Miompy alika. Alika gaso, potso. Opiko. Reny tsy manahira ary tsy de mibasoka reny. Fa miompy akoho koa dia miompy akanga. Inona mahatonga an'izay reo biby ireo no ompiana? Ny alika aloha tena anisan'ny biby tena tiako e. Za zany raha tsy nataon'Andriamanitra olombelona angamba dia tiako kokoa raha alika. Tena tiako efa hatramin'ny fahakely dadanakeo tena nampianatra anay ity alika izay. Dia ny feony akoho mitabataba sy ny akanga mitabataba indray a. Dia zay le tabataba zay mihitsy ato an-tanàna zany a no ilaiko. Ohatrany hoe everiko hoe tsy misy fiainana ato amin'le tanàna raha ohatra ka tsy misy an'ireo tabataba reo. Mame aina zany. Mame aina. Zay mihitsy fantatra. Ie, ratsiny. Davary. Tatasy. Choco. Izavy ny anaran'izy mirahalahy? Ty choco ty ohatrany chocolat ty. Dia ty tatasy. Ty lehibe tsy amatsaina. Ngeza be fotsiny fa tsy ampibakio ty kely ty. Ty kely ty. Chocolat. Chocolat ty. Choco. Dia ireo natao hoe mpiampy tanàna fa tsy mahavita miambina tanàna akory. Eo. Toy indray ny akanga sy ny akoho. Ireo akanga ireo tena mbola kely mihitsy zany hoe tsy niaina tamina état sauvage mihitsy zany ireo akanga ireo. Zany e. Fa dia eto foana. Mbola misy akoho vavy aho fa mikotroka ny akoho vavy. Zay ny tena fandehany zarareo. Fa ny akanga sy ny alika ato aminay dia tena miara-monina. Miara-monina mihitsy a maromaro izy a fa nisy aretina ihany koa ngamba ny akanga zay tsy fantatro zay tena problèmany a. Fa dia ehe. Misy tery retely reto sisa ny akanga ao. Reto ny akanga sisa nanamborany reto. Mpandrarany lehilahy fantatra amin'ny fitantanana ny violoka iray etsy Andotapenaka. Ny tapakandro maraina matetika no ahitana azy eny. Koa teto ary dia nanaroatrana ny tanin'ny mpiara-miasa tamin'ny ekipan'ny confession. Ahoana tokory zareo zany hoe miara-miasa amin'ny tsara fary zany? Amin'ny lafiny iray zany izy mahafinaritra satria raha malala alohany izy hoe mpampiome ihany. Dia amin'ny lafiny iray izy a masika. Masika izy zany amin'ny asa amin'ny rehetrarehetra zany izy sarotiny. Fa taony rehefa tonga ato aloha dia eo amin'le mijery an'le fahadiovana. Iny zany tsy maintsy stricte be izy amin'le fahadiovana ireo maloto dia ohatrany hoe taony dia crise be zany. Dia faharoa manarakaraka izao ny hoe fitaovana zany mila madio tsara. Zay aloha zany ohatran'iny izy amin'ny filma iny amin'ny ankapobeny toetrany. Ohatran'iny manakaikikaiky an'iny zany ny tena toetrany zany. Am'le somary matotra izy amin'ny resaka asa. Matotra moa zany izy fa tsy izy tsy hoe masika fa matotra rehefa hoe asa dia asa. Le izy le rehefa le hoe mibedy zany le izy tonga dia miakatra ambony be iny dia nefa rehefa vizy tsy tonga vetivety any dia tonga. Somary
ny tena marina zany lasa ohatra ny hoe nahaliana ny olona kokoa le asanay noho izy nanao film dia lasa ohatra ny jery azy mamay an'le olona indray noho ny rehefa tena ny asa zay dia nitady andratsao mamay an'le olona dia le asana anjara ohatra ny tsy hoe anao zasa ny alehan'le olona ety dia tonga izy dia hijery andratsao indray ny vady hijery andratsao izy dia adino le asa saiko ataony rehefa avy eo. Tao aorianan'ny horonantsary izay nolalaovin'ny Tao Malikila dia tafapetraka ny anarana hoe Ratsao noho ny anjara toerana izay nitazominy, ary teo ihany koa niteraka nitarika Ratsao mianakavy. Teto ary dia tao anatin'ny famerenana tanteraka nitarika no nandalina ekipan'ny confession ka nanaraotrana ny tany ny fiandohan'izany tarika izany. Inona ny tena namarika anao tamin'ny hetsika nataon'ny tarika Ratsao mianakavy hatramin'izay? Mahay olo tsotra sady marina, tsy misy miady fa miray fo sy fanahy fa tsy mety ho tafarina. Zay tsy nieritreritra mihitsy hoe andao anangana tarika Ratsao mianakavy fa ny mpikarakara fampisehoana sy ny fikambanana nanao hoe mba te hahita anareo mivantana ho ny olona any aminay andaonareo ho any. Dia izahay ny eritseritra hoe raha hoanytsika dia ihina anao seho antsika amin'ny olona atao ohatra ny gidro ny tsy mba zaza ve zany dia jeren'ny olona dia varinao ny olona zany mba misy zavatra atolotra. Dia nanomana zavatra ho atolotra izay zaha raha teo a efa mpamoromorony izay andro le vakansy izy aloha ny tena nandeha voalohany zay niaika tao ambony Malikila. Lafo daholy ary ny kiso iaiao asamin'izay tsika raha matoa iaiao vitatry amin'ny vadiando iaiao hita matavony randevo iaiao. Dia iny ny hitatra rehetra tamin'izany fotoan'izany ve tonga dia Ratsao mianakavy ny nataotsy anareo izay nataonaile tarikasa? Ie, zay aloha tonga dia isaoran'andriamanitra hoe mba tsy hoe tarika Ratsao na ohatra zany fa dia le Ratsao mianakavy dia izay. Dia zay tarika mpikambana atao anatin'ilay tarika samy efa nanana zay efa niforonony taloha daholo dia andao samy hoentinao ireny a dia atambatra dia karakaraina. Izay no mpikambana atao tamin'izay? Ny tany am-piandohana marobe tamin'ny mpilalao sarimihetsika tao amin'ny Malikila ny tao fa ny ombin'andriamanitra tsy iray mifo any amin'ny filma alaina sary matetika ianao indimy inenina impitoimbalo impolo dia zay tsara no aseho ao anatin'ilay filma. Fa ty anatin'ny sehatra eny ambony lapiazo a tsy manana zo ianao fa tsy maintsy manome ary tsy maintsy mamoaka ary tsy azo mboamboarina. Dia nisy ny mpikambana zay tena ny saporitra mihitsy zany ny mpikambana rehetra tao amin'ny Malikila aloha zany natsoko voalohany indrindra hoe andao hoe hiarakilalao e. Dia nisy ny sasany nanao hoe ah zay tena tsy mahavita an'io zay dia amin'izany nisy ny sasany nanandrana ihany dia tsy nahavita ihany koa satria samy manome samy manolotra. Ny tena nanamarika ah zany zay tena nanaitra anahy dia ny fivoahana tany amin'ny faritra indrindra tany amin'ny faritra Sava. Zaho io tsy nieritseritra mihitsy hoe tantara eto afovoantany ny lolovoko, tantara eto afovoantany ny lolovinay dia izy dikany amin'ny olona any amin'ny faritra ny indratany ilay izy satria tsy fiainana fa nifanohitra be tamin'izay. Fa nandraisan'ny olona nahitany Sava dia io toerana fanaovam-bolina io natao Sambava, natao Antalàha, natao Andapa, natany Voimara feno hipokipoka. Dia nahita anay fotsiny tokoa ny olona fa za mino fa tsy afa-po tamin'ny fampisehoana ilay olona. Dia zay zavatra zay tena nisan'ny tena namarika anahy o ny ratsy a dia nitebiteby nitaingina ranomasina nitaingina sambo tao anatin'ny tebiteby ny ala tasoany rano vongona akany maro antsetra ny verina ny vola zay tsy nalohan'ny mpikarakara satria eo ny toetran'ilay olona tonga ny olona mijery fampisehoana
ianao eny ambony sehatra manatanteraka fampisehoana nefa sady mijery ihany koa hoe mbola hitanareo hoe le mpikarakara teo fa nylozany zay dia lasa ny any ny vola di mody amin'ny pataloha arak'la fiteny ny ainanay zany zany tena mangidy indrindra ianao manome an'la fampisehoana ampitiavana sy ampahatsorana la olona tsy maty antoka kanefa zany nanaovana ianao ary tsy zay ihany tratran'izany fa be dehibe mpanakampy eo atratran'izany raha nitarika ara-tsomenaka fa tsy afaka avelona mivady aman-janakary zareo fa dia ezahanay a atao a mahafinaritra zay fomba fiarahana sy ny asa atao a dia mahita fifaliana ao anatin'izay nyrehetra hoentikoaizenao ry tany ry firenena kely mamy mangeta eta ambony lakana efa ela noho ny fo tao tsy mety miarondo iza loatra no misakana any Madagasikara ny fiainana tsy tsara ny arena ndefa manana ny malagaso no kamboty satria ny hafa no mioty de miravoravo tanana eritreritro manoka zany mahavarinany maro tokoa mantsy ny mahita ny fifandraisan'ny fetra sy tsarafara na ao anatin'ny oronany tsara zany na eny amin'ny sehatra rehefa miaraka amin'ny rajaomenakavy fa hoana marina izay fifandraisan'izay e fifandraisanay tena tsoroko fa raha miteny anarana rajaomenakavy ianao dia misy fianakafianao anatin'ilay izy mazavabe iny a fa rajao amin'ny fetra amiko manokana dia ohatra ny dadako tena ohatra ny raiko miteraka anahy mihitsy ary be dehibe ny fiarahamonina milaza hoe mpianaka ara-dra zahay fa tsy ara-dra zay fa ara-taona tena mpianaka fa nefa na izanonaty zany a izahay mianaka dia misy famatorana be manana fifaliana dia miantso anazy manana alahelo a dia miantso anazy izy koa toraka izany ao anatin'ny tarika mifanohana be izay mianaka tena mifanohana be mihitsy na lafin'ny fitondrana ny tarika amin'ny ankapobeny na ny lafin'ny seho an-tsehitra dia ny lafin'ny lafin'ny fitantanana n'la tarika amin'ny ankapobeny mihitsy zany izay dia zaizay le mahatonga an'la iran'ny fetra anankiray ny foronny hoe zaho ala isy rahabahinina makany lahy tena ho anazy mihitsy iny azo lazaina ho tompona andraikitra mitarika rajaomianakavy itsarafara na dia tsy misy aza ny tena mpitarika eo amin'ny tarika eto kosa indray dia nitoerany amin'ny mampilalao sarimetrika azy ny deha ho fatarintsika inona marina ny zava-miafy no ambadika ireny oronantsara izay lalaovin'ny tsarafara ireny tsarafara fahitana anazy zany ivelan'ny torinazy hoe tsy manao torinazy zay fa hoe juste kama miaraka dia tena hoe olona tsotra ohatranay ohatra zao ihany izy koolna be zany tsy mitovy andreny hoe rajao tsy mitovy andreny hoe parany anatina filma penjakely fa olotsotra ohatrany hoe ohatsatsika ohatra zao a miaraka misakafo zay miaraka mandehandeha zay miaraka mijery spectacle zay ndraindray dia ohatraohatra zay zany fandeha fa tsy miala ivelany lavitra n'la mampisary mipilalao sarymetsika azy izy a ny tena koa mialao anatin'la mpanatotosa dia olona tsotra
daholo zany zay ao anatin'le izy. Ianao sy Tsarafara ve efa nisy taona ny fandomana tany anaty tournage a? Mba tenenao anay hoe inona ny toetra ratsy ny Tsarafara raha mampanatontosanao a amin'ny tontolon'ny sehatry ny sarimihetsika malagasy? Le hoe tianao fandona aloha tsy misy ry zareo fa hita hoe maty anina be ao anatin'le filalaovana sarimihetsika malagasy. Fa ny hitanay hoe nampifandona kely fotsiny tao anatina fanatontosana dia misy rôle zay joeny taloha ndraindray voakitika ny ao anatin'le fanatontosana penjakely. De tonga de zahay réalisateur ny teny hoe misy anaky telo manko zay hoe réalisateur tena tsy izany fa ovay personnage hafa mihitsy ianao a, de personnage miparany lalovinao fa tsy personnage le rôle lalovinao teo aloha fa efa rôle hafa mihitsy zao. De izy koa raha tena miezaka be ary faly izy mana an'ilay consigne hoe ho afaka amin'io anarany teo aloha ty any izy fa isolo anaran'olona vaovao indray ary efa tena nytetaviny hatramin'izay koa hoe iovan'io anarana io izy de nahazo tokoa izy ty. Ankoatra ny fandarana andavanandro sy ny filalaovana sarimihetsika dia manana tombo manokana antsika eto amin'ny confession satria dia hoentin'ny Tsarafara any an-tanindrazana isika. Tsy aiza izany fa aty amin'ny commune Mahabo ao amin'ny distrika ny Ambohidratrimo izay marihana etoana moa fa toerana izay nahalehibe ny tenany. Eto dia mbola hoentin'ny Tsarafara ho any amin'ny ambony lasa indray isika amin'ny alalan'ny fitantaraina ny fiainany fony fahazaza teto Mahabo. Tonga soa tsika? Ya. Zao no Mahabo aminy. Zaho moa zany tsy hitatra an'ilay izay vo manodidina samba tonga teto Mahabo a, fifaliana lehibe tokoa. Zao tokoa reto tsy afaka misaraka amin'ny tantaran'ny Tsarafara izany atao hoe vohitry Mahabo izany a, satria teto tokoa dia anisan'ny toerana ihany koa namolavola sy nalehibe azoka dia tonga eto izay. Anao ny tanàna, tantara ao aminay. Ya. Ny commune rural Mahabo zany dia commune anankiray ao anatin'ny distrika any Ambohidratrimo. Dia izy ihany koa no manasaraka any Marovatana sy Vonjongo. Fa raha vao miala Mahabo ianao zany dia efa miditra any amin'ny faritry Vonjongo. Tsy afaka mitaraka amin'ny tantaranao ihany koa ny tontolon'ny fanabeazana tamin'ny sehatra raha kristiana raha-panahy moa zany teto amin'ity vohitra ity a, mba hoe eto any amin'izany indray zay a mpanao fampafantarana indray ary zay. Ie, za raha niala ny tranony nakaiza dia makaiza ianao rehefa lehilahady maraina iny. Aty ny misy fiangonana na kikiny pepe dia ndaoary vetinany nareo. Ny endriky ny tanàna ve nisy fiovana ihany sa manahoana raha mihoatra ny tamin'ny andro fahazazanao? Ny endriky ny tanàna, ny tanànany Mahabo taloha dia tao anatin'ny adivory hitantsika taloha ato. Tao anatin'ny adivory iray manontolo mihitsy ny tahaka ny tanànany taolo rehetrehetra taty taloha. Fa taty aoriana rehefa tonga ny fahaleovantena dia namorona an'ity tanàna vaovao ity a ny mponina. Dia ny sekoly ny lasa nampidirin'ny zareo a tao anatin'ilay adivory sisa, dia ny braon commune koa no aty amin'ity faritra andrefany ity a sy ny fiangonana. Fa ny tanàna vaovaovao miforonina nanomboka teo amin'ny fahaleovantena dia aty amin'ilay misy antsika aty. Dia nasiany zareo plan d'urbanisme mazavabe mihitsy ilay izy. Misy lalana voatsinjarazara, mizarazara tsara mihitsiny a, ko satria tanàm-baovao, tanàna vaovao no tiana ahorina. Dia ny commune tamin'izany fotoana izany a ny antso ny mponina rehetra avy eto amin'ny commune mihitsy hoe zay te hanorina trano ianareo sy zay te hiakatra anana trano eto tanàna Mahabo a dia tongava mifidiana tany izay tianareo. Miresaka an'izay fivoaran'ny tanàna sy ny endriky ny tanàna izay ianao ro Tsarafara, raha tsy diso izay naheno fampafantarana ihany koa hoe ny dadanao no anisan'ny be ny tanàna voalohany teto amin'ity faritra ity, anisan'ny tondra an'izany aina vaovao sy rivotra vaovao izany.
Ie, ny dadako zany be ny tanàna voalohany teto tamin'ny repoblika voalohany tamin'ny taona 1970 ka hatramin'ny mandat anankiray ihany hatramin'ny 1964 fa za aloha Irlande de miteny aminao mihitsy fa adala satria tsy navita tahaka ny nataon'ny rainay satria ny rainay tao anatin'la mandat efa taona zay a navita fotodrafitrasa enina amby efapolo izy zay de ny sekoly rehetra taty ny tetezana rehetra ny toadrano rehetra ny hôpitaly a de fiaraha-miasa nataony tamin'izy tamin'ny commune niaraka tamin'ny fokon'olona daholo zany toetra rehetra zany de zay nefa ny zanany taty orina nitezainy tao anatin'izay fitiavana tanindrazana zay zay a kanefa ny tsy de navita ninna loatra io dadanay nefa tsy afeniko anao fa tsy manana izy io a na de CEPE azy zany fa autodidacte izy de mianatra izy a de mahay mamaky teny izy a mahay manoratra teny englisy izy a de miteny frantsay zany a de tsaroko taminy a rehefa mody etỳ Mahabo zahay satria Antananarivo zany nampianarana de mody etỳ Mahabo de ozy izy tsy manambola anaovana vakansy izy amin'io aye ny atao hoe vakansy de lazaiko amin'lahy fa miasa sainy alahy aloha amin'ny andavanandro a any ampianarana de rehefa vakansa mba mampiasa vatana de tia ny angady a andana miasa tany manahoananareo manahoanao eo manahoana raha sy e de ioniomby a andana andraso fa misy zavatra ampianarindreo anylahy ihany ko sady zao ndray andro any lah tsy fantatra nanana tôbila na tsy lalana tenitsika ratsy raha tsy mahay mitana angady alahy de raisinyeo rehefa mipatinina ny tôbila lahy ny teoria drabaina zany a ie ena izany azy nefa de voapita taty aminao any ley satria hita fa nanambe tanora nytaiza tanora anao ary voabe tato amin'ity fiangonanyity ihany koa nanao zay vita aloha e satria za de olona resy lahatra fa tahian'andriamanitra am'izay ataoko rehetra mbiazona tao a rehefa lehibe a de tena natsapa fa tena tahian'andriamanitra de mamerina zay mety ho vity na ho an'ny zanaka mamparana ho an'ny fiangonana ny mpihirana sy ny tandrazana ny mpihirana azonao tantaraina aminay ve raha zao nanomboka klasy fafiry ianao nytato nanahoana ny zahatra niseho tamin'izany fotoana zany inona ny tena nanamarika anao ny anarako reo klasy de deuxième aloha tsy taty fa tany Antananarivo tany Ambohimamory tany ampitatafika asana mety ho hitatsika zay fa nanomboka klasy de neuvième ny findranaka aty de teto amin'ity sekoly ity ty trano anankiray ity zao a toerana fianaran'ny ankizy vavy manjaitra satria tamin'izany fotoana zany a ny ankizy vavy a mianatra asatanana tany amin'ny taona firy tany moa zany tany amin'ny taona 5/17 tany zany enina ambenimpolo fito ambenimpolo de nanomboka de tato ny tovavy zany mianatra misy mpampianatra manokana mihitsiny a de ny tovilahy indray a mianatra mamboly de manana champ anankiray atao hoe pépinière zay koa izy sekoly de rehefa tonga zany zay fotoana zay a ny ankizy vavy mianatra tao fa ny ankizy lahy mianatra amin'ny tanangady mamboly sy ny karazany trany zany e de manoloana antsika tony zao a ny trano fianarana tamin'izany anatra tato aloha mbola efa zao foana ny mbola tsy tato ity efa tsy nianatra tato tsony a vao natao ty trano anankiray ity satria nitombo betsaka ny ankizy fa misy anankiroa ato a de reo trano ireo no toerana nianarako tamin'izany reto manoloana antsika reto zao no trano nianarana hitaty ty ny trano voalohany efa elaela ihany tamin'ny enina amby sivifolo sivanjato sy arivo no tamin'ny andro fanjanahantany mihitsy tamin'ny fanjanahantany tonga teto mihitsy e de tokanany andriamatoa andriamanjato richard filohan'ny antenimiainam-pirenena tamin'izany tamin'ny 96 de manahoana daholo nareo fahasalamano io mamangy vangy io de tamin'nyreto sekoly reto zany a tato a anisan'ny nianatra tato amin'ity sekoly ity tamin'ny classe de neuvième any zay madame benoite zay nenitohanay ihany zay no nampianatra atao ary zay nenitohanay zay a no niantso anahy voalohany indrindra tamin'ny anarako hoe tsara fara
Fa izy ampiatsonanao fa manana surnom a ty tamin'izany mbola kely hoe coco. Inona na tonga an'izay? Dia nisy tamin'izany teraka hoe nisy an'izany coco zany na ibola be mihitsy. Dia teraka zany dia nataon'zareo coco lay anarana mba teo mpanao baolina be. Fa zaho lasa tsy mpanao baolina be. Fa io nento Benoit io zany a no niantso anahy voalohany indrindra tamin'ny anarako hoe Tsarafara. Dia tena sady faly a no variana ihany koa. Izy ny nampianatra anahy tato a tamin'ny classe deux dixième sy neuvième nitambatra tato. Dia rehefa tato indray a niakatra huitième sy septième satria ny klasy anankiroa mitambatra ao anaty klasy anankiray a. Huitième sy septième indray a any zay monsieur Cyprien zay indray a no nampianatra anay. Namolavolanay a mandrapahazahoanay a ny diplôme ny CEPE sy ny mifindra classe de sixième. Mahazo ndratsao tantaraina aminay ve iza le mpampianatra tena natahoranao tamin'izany fotoanyizany na raha vao miteny efa ampianara tany amin'ny EPP a dia ihanina kosa aloha dia tena nampijaly anay mihitsy ohatra tantarao anekdoty kely anakiray mihitsyny zay. Madama sakafonay e. Isarana ma mahita lasaina fano. Angatana dia tena raha mavety i. Hana. Tanaty zao. Eko eto eto mamitsy eo ay. Hana. Izay koza hoe mato. Mampitomany anao lasa ianao mamafakabile e zay ny sazonao sanandro tara foana ange afaro tomba tsara e afao io ry frony mbola izy daoany io misy maloto be io. Cerciri van sesa de mismo mono ah do il lo setti oi ali ya hai ali che ne ti ti ne na due due ci na casa ne le so sesa fatti che adesso lo vai ehi demo demo ma tani mi era na casa ne ehi ehi ci na casa ne wa you mi campagne you dana mande go chiki la lo yamba fan de kele tala tala Ety amin'ny kommune ny avin'ny Tsarafara ity ihany koa dia isan'ny ahitanan'ireo asa sosialy fanaony. Iranefson Jean Olivier izay mpiara-miasa akaiky aminy no mitantana sy manara-maso ny fotodrafitrasa ety an-toerana amin'izao. Eto no ilazalazan'ny fiara-miasa sy ireo mombamomba ny tetika asa. Ny tombohan'izy io moa zany a nisy fotoana zany tsy fantatro fa tonga avany izy dia hoe ilatsa kamera tany amin'ny 2003 décembre 2003 tany. Dia rehefa nanao an'izay zavatra izy taty a dia noho izay fifandraisany izany zay moa zay dia nisy amin'ny mpanohana
Nandeha nefa le izy a, io moa safidin'ny olona tsy lany izy. Dia rehefa tsy lany izy zany a, izy nampanantena hoe manao an'izao, manao an'izao. Dia nandresaka pompy aloha zany a, rano fisotro madio a, nampanantena, anisan'ny nampanantena iny dia nataony tokoa. Dia nanentana ny olona izy, dia nametraka ny fepetra isan-karazany a, dia mbola nafana ny fo tamin'izany, dia nirohatra ny olona. Misy rohim-pivavahana moa zany ao amin'ny tsarafana? Ae, misy fifandraisana be zany zay. Zaho moa nisy fotoana koa zany nitezaina tao amin'ry zareo. Petraka tao aminy nandritry ny taona maromaro. Indray folo taona zay misy ilay projet fampandrosoana tia Mahabo. Azonao tantaraina aminay ve nanahoana zany hoe miara-miasa, miara-manao projet amin'ny tsarafara izany? Nanomboka samy 2004 zay niadiny canal nanao ny rehetrarehetra. 3 km 200 miala eto amin'ity tanàna ity any ambony atsinanana any ny source hitaritana izany rano izany. Dia volana juin antokana ny filohan'ny antenimierandolona tamin'izany fotoana tsy misaorako tomaro teto ny pompy 27 juin 2004. Amin'izao manaona ny fitohizan'ny projet dia manahoana ny fifandraisanareo sy ny fiaraha-miasanareo sy tsarafara? Izy moa zany a, zah zany ny tena sehatra misy a, dia anisan'ny tafapetraka ny karakaran'le pompy a, satria ny Caritas no nanao azy. Dia nametraka olona izy amin'izany a, nampianatra ny fomba fitantanana, nampianatra ny zavatra rehetrarehetra. Dia 200 taona zany zay raha ataony kajy a, dia mbola mandeha ara-dalàna ny pompy. Fa teo moa zany nisy ny andro maina dia iny iraisana, misy fotoana tapaka kely any dia miverina ihany, tapaka kely dia miverina ihany. Fa mbola mandeha ara-dalàna zany ny pompy ety aminay. Famarihana kosa fa nisy natao taty orinany reny a, tety amin'ny manodidina anay fa efa rava. Any anay mbola mijoro. Solofo Rakotoson, zoky lamatoan'ny tsarafara Rakotoson. Mba azonao resahana aminay ve hoe zaza nanahoatra ny ahoana zany tsarafara zany a tamin'izany fotoana? Inona ny toetra tena mampiavaka azy ihany koa mihoatra an'ireo mpiraitam-po rehetra? Tsarafara tamin'ny mbola kely efa hita hoe tia manao zavatra zany izy. Tsaroako tsara mihitsy a, mbola mipetraka taty zay nanana fiara zay tao an-tokotany 4 ans 4 ans passé. Dia ny fomba anay isa-maraina mifokasy no hoanina, dia mandeha miarakely asa 200 metatra mandeha mbidy mifokasy. Tsy manaiky izy fa velomina tômôbily zany fa izy olona mbola vao asa firy taona amin'izany mandeha mbidy mifokasy, ihany mbidy mifokasy. Dia ny farany izy moa somary nadona ilay tômôbily dia nijanona izy. Fa ilay ray anay tamin'izany koa izany nazava hoe ty zalahy ty a ohatrany ty mba mihetsika manao zavatra, dia tsy dia natao iny loatra fa narahany arak'izay. Fi dia ty olona tia mihetsiketsika izy. Amin'izao fotoana izao tafapetraka ilay anaran'ny tsarafara na ty sarimihetsika hoe Rajao. Ohatra ny ahoana izany manana zandry malaza izany? Nanahoana ny fifandraisanareo? Misy fiovana ve noho ny lasa hoe olo malaza ihany koa ilay rahalahinao? Fifandraisanareo mitoetra indrindra indrindra? Misy fiovana mihitsy aloha teo amin'ilay fiainy, satria tsy ianao no Rajao, tsy ny tena ny Rajao fa izy. Dia ny olona nefa vao mahita anao dia ohatrany hoe ohatrany heverina fa inona koa anao zany, dia iny zokony Rajao, iny zokony Rajao. Ohatrany hoe lasa nalaza miaraka tamin'ny koa ianao amin'ny lafiny anankiray. Dia izay fianakaviana aloha dia ohatrany natsiaro hoe mba misy zavatra miova zany teo anatin'ny fianakaviana. Aza indrindra koa moa raha misy fivoriana n'olo zany a, rehefa tsy eo izy dia ohatrany mahatsiaro fahabangana be zay. Izay ny fandehany. Tataraju tamisera.
matu izy eto anilako satria tiko le ho anilany io raha izay fitiavana na misy aza silako. Tafiaraka tamin'ny vadiny tsara fara moa ny ekipan'ny confession ka dia nanararotra na nontany azy. Ohatra ny ahoana tokoa re zany tsara fara zany raha eo amin'ny sehatry ny fanambadiana sy ny maharay mpianakaviana azy? Tsara fara aloha zany a foeziko amin'ilay hoe a be fitiavana dia tia ny fianakaviany, izay zany tena izy. Zay mihitsy ny tena anina, mety misy fotoana izy manana an'le toetra ny maharajao iny zany e, ireny kapa mety hoe tsy tongatonga ho azy fa tena mety ao anatiny ihany, fa en général izy zany dia zay. Sady tsotra, tsotra be. Misy fiovana ihany aloha a, tamin'ny voalohany aloha hoe ny aina an'le rajao izy zany aloha. Bon, le malokila voalohany sy faharoa mety hoe tsy dia nanina, fa taty aoriana ohatra ny lasa nanaraka an'azy mihitsy ny ara le toetra ndrajao, dia misy fotoana izy ara mivaky an'izay hoe rehefa tonga aty an-trano ozy izy ohatra ny hafahafa be zany, ohatra ny mbola rajao foana ny iainako ozy izy ao anatin'le le izy, ohatra ny tsapany akoriny hoe efa aty atokantrano izy a, fa everiny fa mbola any anatin'le rajao, any amin'le filma foana. Ie, mety tamin'ny voalohany mety hoe misy fahasarotam-piaro, en fait le fahasarotam-piaro zany a tsy dia nivoaka tato amiko, fa ny olona ary no manontany hoe dia ahoana marina moa zany ianao ty tsy manano tsy mitoshe anao ve reny filma taondrajao reny lisy raha aly matory eo amin'ny fandriana ohatran'izay, dia teo eo a vao mieritreritra, nefa noho ny av eo a tsy dia ana satria fantatro le izy, satria zavatra namboarina le filma zany tsy réel iny fa zavatra amboarina izay. Tanatin'ny fandarana confession misy antsika amin'izao fotoana izao a, araka ny fahitantsika teo a dia tsara farana kodisano vahintsika amin'ny tianuity a eto am-piandohana dia manolotra ny fisaoranao anao sahady izay a nanaiky niara-niasa, nanaiky nizara ihany koa ny lalana nidiavinao a sy ireo tsiambaratelo ny fiainanao a tamin'ny tianuity. Ia, miarabany Erlante dia miarabany ekipany confession rehetra ray manontolo sy isika mpanaraka ny Cool TV, dia misaotra anareo tsy misalasala tonga soa ato an-trano. Raha ny fantatra tsara fara hatramin'ny fahazazanao dia efa tany amina tontolony zavakanto foana nampanarahanao ny fianaranao a, anisan'izany fanaovan'ny agriculture niaraka tamin'ny Sorofo José Lanadratsindra mitondra anarana teny amin'ny sehatry ny fiangonana ianao, anisan'ny mpanentana ary mpampianatra ny ankizy ihany koa tamin'izany fotoana izany. Ny déclic no anontaniko hoe inona le nanosika anao a hiditra amin'ny sehatry ny matianina? Raha ny tena marina rehefa niditra tamin'ny sehatry ny matianina, tsy dia za loatra ny eritreritra hoe ndeha ilao sarimihetsika fa tamin'ny taona raisy roa arivo a nitranga izay hoe
tampamokatra lety production zay de germain andriamanatena atao mpanatontoso amin'ny tvm arombolao moa izy hatramin'izao miaraka tamin'ry andrinarenana ireny no nanatontosa voalohany indrindra ny sarimihetsika tao amin'io trano famokarana io de tamin'ny sarimihetsika fahatelo zay nataony zareo ambalamasoandro ny lohateniny a de ny antso ary zareo hoe andao ataovy io fa vitanao io de gagabe aby io tenao zany ngeo a tsy mahay an'izany de o zareo andao fa ampianariny ianao de mibaikony fa talohan'izay ko nefany a tsaroko eto koa zay samira zafindrakotzay zay efa mampianatra izy amin'izao fotoana zao tao amin'ny unicef izy ny asa de ny antso ana izy a de ny lalao sarimihetsika foy zahay miaraka tamin'ireo mpilalao tantara fantatritsika eo amin'ny tvm ry clara ry naina raha ingy manana ry dezy fandahara sarimihetsika foy manentana ny olona sy mampianatra ny olona hoe tokony ampinono aminono reny ampinono aminono reny ny zasa tao ihany koa ny hoe ady amin'ny tazomoka natao filma kely zany de atao ihany koa ny hoe mampiasa lavapirinka maro ny filma long métrage zay efa nalaovinao tsarafara mba azonao resahana aminay tantaraina aminay ve hoe inona tamin'ireny tena personnage nafinaritra anao akoatra n'la tena efa fantatry ny olona sy tsona mihitsy ny moa amin'izao fotoana zao a de inona ny tena nanamarika anao tao anatin'ny fanatotosana an'la izy ihany koa ny tena tiako indrindra aloha zany zao ny lalao azy a de ny playbosy satria zahay a de tanory tao anatin'ny playbosy playbosy mihitsy zany zay le resaka lava volo reny ny ainanay ireny pat telefon reny ny ainanay ireny de ny fomba fitenenana rehetrarehetra ny voambolana nampiasaina tao anatiny a voambolana nampiasainay sy ny ainanay daholo ndra tao anatin'ny playbosy de tsy de nanano sarotra zany ny lalao azy zay ny tena tsaroko hoe ny playbosy tena alesy tsara mihitsy ny atao anatinyverina ny aina tamin'le fahatanoranaverinaaina tamin'le fahatanondrana ary mbola betsaka ara ny tiana ho aseho tamin'ireny fa voafetra ihany moa zavatra rehetra raha ny principe fahafantarana ny tsarafara ihany koa raha nyresadresakitsika azy amin'izay de hoe ny ary efa misy zahatra ataoko a de tiako fantatra manirana any madagasikara na resaka asy io na resaka inona eo amin'ny tontolo ny sarimihetsika tsatra ve le tanjona tafapetraka le anarana amin'izao fotoana izao sa inona no mety tena mbola nofinofinao ihany koa ie nanao fifananana amin'ny tenako manokana zany tao anatin'la izy hoe raha matoa zay a fantatry madagasikara ny zavatra ataoko a de minety izy zany zay fa raha mbola tsy fantatry ny olona rehetra hoe manao an'io zavatra io a de mbola misy lesoka zany eo de ohatran'izany zao ohatra ny atelier fanamboarana pneu resako anareo io a marina fa kelikely ihany le izy fa za afaka miteny hoe raha mbola transporteur eto madagasikara de maromaro ihany any mahafantatra anazy hoe misy atelier spida vulka raha tsy ao ny nanorona an'izy io de efa roa ambyroapolo taona moa zany izy zao tsika amresaka zao de teo amin'ny sarimihetsika koa de ohatra zany tsy de tena tany amin'la karama loatra ny tena namaya tany am-pindohana fa ny hoe mila mampafantatra aloha zany a ampanatotosan'la sarimihetsika hoe misy ilana azy ve ti bandy ty sa tsisy ilana azy mahavita ve ti bandy ty sa tsy mahavita azy de izay zavatra zay a no ny adivako de reny moa zany teo amilafin'ny sarimihetsika rehefa andray rôlana personnage anankiray ve ianao mbola misy fotoana ave ianao mihera amin'ny madama aloha ny hoe eto a vadiny ty raha matoty de zao ny lalaoviko de zao mba tantara kely aminay indray zay misy fotoana ave madama amin'teny aa tsy mety amiko ianao raha manao an'ity ny vadiko a de mahafantatra ny zavatra tiako de ny zavatra tiako a atosiny foana sy ampiny ahko a amin'ny fanatanterahana azy ka raha resaka hoe sarimihetsika fantany hoe tena tiako loatra le izy a de mitantara amin'ny fotsiny ah hoe misy personnage ohatran'izao indray a eritreretin'ny olona hoe ho ataoko de amin'izay fotoan'izay a zay fotsiny mbola tsisy ny laviny hatramin'izao mbola tsisy ny laviny fa rehefa vita ndray kosa la filma de mikritika indray izy hoe tsy nenti nanao vaonao an'iny tokony zao ny fihetsika eo tatsy satria io vadiko io zavatra mahavarinana amin'izy io ry herlanto de mpijery filma be izy amin'ny tele de raha vao miaingy io filma io
ao anatin'ny dimy folo minitra raha betsaka dia efa fantany fiafarahan'ny tantara. Izay zavatra tena mahavariana aminy. Fa izany ndraiky izy rehefa mijery filma amin'ny tele dia tsy dia tena maharaka loatra n'ilay tantara intsony fa lasa mianatra amin'ilay mpilalao ao anatin'ilay sarimihetsika izany hoe a nanao fihetsika ohatran'izao izy a nefany a ohatran'izao any tiany o lazaina nanao fihetsika ohatran'zao izy nefa ohatrazao ny ti lazaina. Resaka an'izay fakana tahaka izay ianao, ianao ve nanana idôla tamin'ireo acteur fahinta ny ampitan-dranomasina mety hoe nalalaina tahaka sy ny sisa? Tena za tsy nianatra an'izy io any ahy e, tsy nianatra an'izy io a fa nanomboka tamin'ny fotoana hoe niditra tao anatin'ilay sehatra dia lasa mitsikilo, lasa makatahaka. Dia rehefa makatahaka dia misy olona tena tiako milalao anazy. Ohatra fotsiny zao Denzel Washington zao a mpilalao amerikanina mainkiotitra dia ny masony a tena mahafinaritra be mihitsy ny fomba filalaovany amin'ny masony. Ohatra ndray richargeur indray a rendray za dia ny fitsikiny sorirany zay zavatra zay fotsiny a dia efa amoahany zavatra be dehibe. Dia izay ihany koa ny démarche andry Morgan Freeman reny zavatra tena mampitapy a mihitsy démarche ny tonga dia milaza hoe zao ny zavatra ataotsaiko atao a zao ny zavatra tiako atao zany tena dia makatahaka an'ireny a za tena makatahaka. Ok, ty misy fantaniana avy any amin'ny mpakafy anao a dia aloha mpitaina inona ho ny sakafo tena tianao ry rajao? Zay le fantaniana teo averiko aminao moa atao anaty confession. Ny talolo ny tena tiako a akoso petit pois andrahoy mamanay. Dia rehefa maty mamanay dia andrafozam-baviko indray a mahandro henakisosy tsaramaso tena tiako be koa izay sakafony karakaraha andrafozam-baviko izay fa ny madama koa izany zao teo aoriana. Fa ny tena tiako amin'izao dia roa ohatra hoe ravimbomanga sy patsamena ananambo sy crevette maina dia enomby miaraka amin'ny patsa sy ovy izany izany tena ilaiko tsara tena ilaiko izany tena ilaiko izany. Fantaniana manaraka mbola avy any amin'ny mpakafy ihany ty ho ampitahetsy ity alohany a rehefa mahitanao ny olona ny andavanandro dia ohatrany tsy dia misaraka amin'ilay satroko izay ianao misy tantarany manokana ve izay sa iny miaraka amina satroko izay tsy haiko hoe mbola fa matotra amin'ilay personnage ndratsao ihany ve sa tena za tia misatroka kasikety aloha ny tena tiako be taloha dia manao collectionna kasikety teny amin'ny friperi mihitsy a fa tatio oriana rehefa tena nanomboka fantatra olona be dehibe ilay ratsao a dia lasa manana problème mankeny amin'ny friperi satria tsy afaka tena mijery an'ilay zavatra ilaiky intsony a fa lasa misy olona mitangorona dia misy olona manahadroahadro ahy dia ina na ilainareo ty rajao a nareo koa ngamba makety dia valiako moa efa nganareo ihany no tokony akety fa tsy zay dia zay ny problème nanao kasikety a izany a ohatrany misy tendance ihany koa ilay izy a dia tatio oriana koa manao satroka tsy arakarak'izay ale arakarak'izay ale na ny fiakanjoko a na ny satroka anovako a dia arakarak'ilay toerana ho alihako. Tafapetraka ilay anarana rajao amin'izao fotoana izao iny tena miparitaka be matantarao anekdôty kely amin'ny maha olo malaza anao ary izay satria izay alehantsika nandrindrany torinandry ary a dia rajao naiza naiza matantareo izay tena nanamarika anareo mivady indray aroa izay amin'izay hoe olo malaza izay taiza moa nandeha izay mivady indray andro fa nitra tanàna anankiray izay tanàna lehibe anankiray tao Madagasikara dia sakananan'ilay pôlisy rolahy izy sakanany dia rehefa ny sakanany dia gaga fa ohatrany tsy ohatrany tsy isan'andro isan'andro ny olona sy ny pôlisy ny gendarme mahita an-dratsao dia mivadika indray ny resaka ao anaratsao a ina fa hoa izy izy zany waoaoao fa tamin'ny tehany sava papier la pôlisy dia faly be a satria ela tsisy ny sava ny papier satria ny papier raha vao tsy savain'ny pôlisy a dia adininao hoe tokony efa anao visite teknika ange ianao tokony anao assurance zany ianao ary mahazo matetika izany fa tamin'ity ny sava la pôlisy dia nafinaritra anahy hoe andra mba misy misava la papier avy eo a aiza mi permis ozy sady jereny any aiza la permis dia nameko mi permis
Ha, misy problème ty ozy izy. Taitakely any a. Iaho anao misy problème iny. Na tsy olo le chefony. Chef ozy izy ty. Saro sarondrazao fa le anarana tsy rajao Marie François iga. Zany hoe tena matafitra loatra ao anatin'le le fiainan'le malagasy zany le rajao a. De tsy te hiala ao anatin'io tsony izy a. Na de efa ety amin'ny fiainana andavanandro aza satria tadivany ny filma ane ireo olona tantara foronina hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Raha diniana zany lainga daholo ny ao anatin'io. Fa de niainan'le olona izy de tsy mety miala ao anatin'io tsony izy. Fantaniana farany tsara fara amin'ny acteur anao, mpilalao sarimihetsika anao. Inona ny tanjonao amin'io tontolo misy anao io a? Dia mba ahoana ny fahitanao ny hoaviny zany hoe sarimihetsika malagasy zany raha eto amintsika? Amin'ny mampilalao izy moa tsy aniry e. Hoe ilalao any Bollywood sa ilalao any Hollywood zany raha mbola mpilalao sarimihetsika. Eo zany le hoe akatraikefa sy fianarana amina toerana ohatra an'ireny. Fa ankoatran'izay koa dia hoe mahazo vola be koa ny olona amin'ireny mpilalao ireny. Fa tsy dia any loatra any a ny mamay hafa. Za io zany mba manana scénario ihany. Misy anakitelo zao efa nomanitro. Da efa azo atao film le izy fa ny problema amiko fotsiny reo tramo mpamokatra zay resahako an'le izy zany a dia tsy tiany zalahy le izy. Satria nahoana? Tsy mampiome. Tena marina manko ny na za aza ngeka aga amin'ny tenako hoe lasan'ny olona mampiome anefa ny za tena tsy dia mieritreritra ny tenako loatra ho mampiome zay fa tena olona tena olony fihetse-po a sentimental be. Dia le tantara rehetrehetra ny soratako zay zany a sentimental dia tsy tiany zalahy fa ny anazy a dia ny hoe tsara fara manao mampiome foana zay foana ny zavatra andrasany. Ka ny fandriko zany a mitanjona hoe ndra iandro any milohan'ny janonako tsy lalaovana sarimihetsika tsony mba te hilalao an'ireo tantara ny foroniko ireo ahy. Dia misokatra ho antsika rehetra zay mpiaindro zay afaka manohana hoe noavy ny sarimihetsika malagasy a. Za mahita fa manana tombony aloha tsika malagasy satria efa nanji fa ny teknôlôjia vaovao rehetra tatio aoriana fa ny vahiny a ny ainga tany amin'ny tsi nisy fa tsika tatio aoriana zany efa misoira an'ilay teknôlôjia vaovao amin'izao fotoana izao a. Dia hitako hoe aingana be mifandehan'ilay izy na izy zany aza nefa na izy zany aza nefa tokony hisy fampianarana ihany eto na ho an'ny mpilalao a na ho an'ny teknisianina manana talenta tsika ary tadiovany sarimihetsika hitantsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao ireny a tsy mbola nisy olona nianatra an'io spécialement fa tena miaina mitraikefany sy ny fikirakirana sy ny fijiri ny sarimihetsika ataon'ny olona hafa zay io ataony io. Dia matafavoaka an'ireny tsika ka tsy ireny akory na teo fanaperana fa amin'izao fotoana izao a misy tanora be dia be nianatra tany ivelany tany ary misy koa nefa tsy nianatra fa dia miaina fotsiny atao anatin'le le sehatra dia manana ho avy mirapiratra be. Zay ary ny masakazona roso tompoko lasa tompoko vavy tamin'n'ity anio ity a. Mino zahay fa afaka niala volokely ianao ary namantatra zavatra be dia be zay fiampiaina ny tsarafara atao ambadiky ny lapiazo sy ny andavanandro ny tao. Mametoky anao sady izahay fa amin'ny heriny any dia mbola vahiny manany maizy azy hatrany no entin'ny ekipa ray manontolo a. Ka dia zay ary fa dia efa mametraka ny veloma finaritra ho antsika rehetra ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.